فعل من أول تنجلي عرابة ونو نيتو كتان من نتي عريبا إتي عرمان سنو أنا غاكني فوفو حتشام نفرني ومالو نجري في تنينة ننجي تشاني أنزيان فا في توم في تبولو مني في فرين بياني في رينينا مكيان بنا إزايا تاوى نيويورك نفلو أنجرات ويلنا نوريساي نفلو بيرينينا تاوانا تنزان شني مباني نوس مانديزنا ناني هي لي بارس نفلو بيرينينا إزاي نيانسو مني فانوانا ني في رينينا مكيان بنا مباني في تاكينا يريو نوس مالاقاسي ناي لي بارس نتات بوفو فولا رافوا في تيرا كوتوارسون Nous avons fait une flopirene dans le graduel, nous avons fait une fivrimbe, une fivrena mkiamana umandi, nous avons fait une sapitene, nous avons fait une fitakin Madagascar, nous avons fait une masse indienne, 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 nous avons fait une masse Ary manantena ny fanoana ny firenena mikambana ny filoham-pirenena mba hatongavana amin'ny vahaolana iraisana ara-drariny sy ao anatiny ny fitoniana. L'année dernière, j'ai également eu l'opportunité d'évoquer le souhait de mon pays de voir enfin appliquer les résolutions prises par l'Assemblée générale des Nations Unies en 1979 et en 1980 sur la restitution et la gestion des îles éparses ou Nous Malagas dans l'océan Indien à Madagascar. Nous réjouissons de la tenue très prochaine de la deuxième rencontre de la commission mixte franco-malagas sur le sujet et fort de ces deux résolutions qui confirment la légitimité de notre revendication, nous espérons pouvoir compter sur le soutien des Nations Unies pour parvenir enfin à une solution concertée, juste et apaisée. Netiny filoham-pirenena ny graduel manoloana ny firenena mikambana ny pakiady sy napetraka ny fitondram-panjakana anarenana ny firenena tao aorian'ny valanaretsina COVID-19 sy manoloana ny ady any Ukraina. Ankoatr'izany dia nosoritan'ny filoham-pirenena ihany koa tao anatin'ny lahateniny ny andinindininy aviana entina mpandrosoana ny Madagasikara izay voarakitra ao anatin'ny plan emergence de Madagascar. Tafiditra ao anatin'izany ny fampiroboroboana ny sehatrin'ny indostria sy ny famokarana ary ny fambolena. Ny fampitomboana ny famokarany herinaratra amin'ny alalan'ny angovo azovozana, ny fanatsarana sy fanavozana ny fitantanan-draharam-panjakana, ny fanatsarana ny tontolon ny fanabeazana. Madagascar évolue continuellement malgré les crises en cascade à l'échelle mondiale. Le pays est tellement vaste et de nombreux efforts ont été déployés pour le désenclaver. Toutefois, le chemin reste encore lent et sinueux, mais nous avons la foi et nous continuons d'avancer avec détermination. Le plan Émergence Madagascar trace d'ailleurs littéralement les voies vers l'avenir. Du nord au sud, d'est en ouest, tout Madagascar est en chantier. Pas plus tard que la semaine dernière, nous avons inauguré la route nationale 5A dans le nord de mon pays, qui jusque-là et pendant des décennies était une route en terre battue que l'on parcourait encore pendant une semaine, pendant la période de pluie. Actuellement, 2 heures suffisent pour le trajet, permettant immédiatement la révision à la baisse, le coût et le prix du transport des biens et personnes, améliorant considérablement la vie de la population locale et contribuant ainsi au développement socio-économique du région du nord de mon pays. Momba ny fiatrehana ny fiovan'ny toetr'andro, namerina ny antsoavy manoloana ny firenena mikambana ihany koa ny filohan'ny graduel, ny nanatanterahan'ireo firenena lehibe tena mpandoto tontolo iainana ny fifanarahana tamin'ny COP21 sy tamin'ny COP26, indrindra momba ny fandrafetana ny fonds vert pour le climat. Ireo firenena dimy mivondrona ao anatin'ny voamerin'ny Oseanina Indiana na COI dia hisitraka avokoa ny tetikasa GPS na ny gouvernance paix et stabilité izay toanany AFD vola ity tetikasa ity izay natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany. Andeha ho arahantsika hatrany tatim-pahavaovan'ny vola ravoavy sy mamirasaoely. Mitetina 8 tapitrisa euro ny tetibola fanohanana avy amin'ny AFD entina nanatanterahana ny tetikasa GPS na gouvernance paix et stabilité eo anivon'ny voamieran'ny ranomasimbe indiana izay notanterahana androany teto Madagasikara ny lanonana fanombohany ofisialy aritra 4.5 volana ny tetikasa izay ny hoe aritra hatramin'ny 5.5.
Anisy ny fanjakana maritoerana isoroana ny krizy ary indrindra mba hahafahany ireo firenena mpikambana dimy ao anatin'ny voamieran'ny Océan Indien mandroso ara-toekarena sy sosialy no tanjona amin'ny fametrahana ny tetikasa araka nambaran'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotony Irina Richard izay mpisolo toerana vonjimaika ny ministry ny Rarambahiny. Gasikara no mitantana ny présidence ny commission de l'Océan Indien izay fiarahana amin'ireo nosy manodidina antsika samihafa toy ny La Réunion, Seychelles, Maurice, Comore izay miara-miasa akaiky anatin'izany commission de l'Océan Indien izany. Ary ny commission de l'Océan Indien moa dia manana tanjona eo amin'ny fitazomana ihany koa ny fandriam-pahalemana manodidina antsika, ny fiaraha-miasa ara-diplomatika, ny fiaraha-miasa ara-ekonomika ihany koa, ary ao ihany koa ny fiaraha-miasa ara-kolontsaina. Izany rehetrarehetra izany dia misintona antsika mba namafy hatrany izany fiaraha-mitantana, fiaraha-miasa ao anivon'ny commission de l'Océan Indien mba hisiana fifandraisana matotra kokoa ahafahantsika miara-mandroso eo amin'ny lafiny samihafa na ara-ekonomika zany na ara-kolontsaina zany a mba hisiana famarina toerana eo amin'ireo nosy samihafa ireo a, hisiana fitantanana marina eo amin'ireo nosy samihafa ireo a, ary indrindra koa hisiana fandriam-pahalemana satria zany fandriam-pahalemana zany no ahafahantsika mampitombo ny arakarena fobenyireo nosy rehetrarehetra manodidina antsika sy ireo vahoaka zany izay mipetraka amin'ireny nosy ireny. Anisan'ny voankasiky ny tetikasa GPS ihany koa ny fanohanana amin'ny fanatanterahana fifidianana. Resaka hoe fisiana fifidianana dia ny voalohany indrindra ny fiaraha-miasa eo amin'ireo mpanao gazety izay no voalaza teo a, izay misy projet iarahana anatin'io GPS io izany a, eo amin'ny fialana ihany koa ny fisoroana marimarina koa ny mety fisehoan'ny zavatra mety manontoana ny fisiana fifidianana sy eto Madagasikara fotsiny fa amin'ireo osy rehetra manodidina antsika. Ny firaisamonim-pirenena, ny mpanao gazety ary ny mpisehatra amin'ny fikirakirana ny fifidianana dia azo fanamafisana fahaiza-manao ao anatin'ny tetikasa GPS. Andrianjara amin'ny fifidianana amin'ny 2020 ny antoko ery vaovao an'i Madagasikara, eritaona mialohan'ny fiafaran'ny taom-piasan'ny filoham-pirenena anefa dia miantso hatrany ny tokony hijerena hifotiny ny voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana ny antoko HVM. Ny HVM izay nampafantatra ihany koa androany ny hanatanterahan'izy ireo varavarana misokatra ny sabotsy ho avy izao. Tato vaovao vola ravoavy sy Mamra Samoly. Tsy anjaran'ny fanjakana irery ny fifidianana hoy ny antoko ery vaovao ny Madagasikara tarihan'ny Rivo Rakotovao, ary amin'izy ireo ilaina ny fijerena hifotiny ny momba ny voamera mahaleo tena misana ny fifidianana amin'izao heritaona milohan'ny fahataperan'ny fiatompiasan'ny filoham-pirenena izao. Izao a miantso ny antoko politika satria hoe misy mihitsika izay ataony izay HVM dia mijanona tao anatin'ilay fanehokevitra sy fanapaha-kevitra ny rahana tamin'ny RNDM sy ny panoramary ny vondrona samihafa nylaza hoe mila fijerevana fotiny aloha io momba ny seni io fa tsy hoentin'ny fanjakana na ny senia ao anatin'ilay sady tsy mihaino izy ihany tsy mety miresaka izy fa toiziny ihany a ilay asa izay ataony ka izay zany dia ao anatin'izay fanasana ataony izay a dia mametraka an'izay anaty fivoriana hoe andao aloha fampidiniana ny momba n'izany de fanatanterahana azy a de anareo manatanteraka azy reo fa kenokenomana mialoha satria posionnay de tsotra ny fifidianana tsy any fanjakana akory ny fifidianana mpanatanteraka ohatra ny rehetrarehetra izy akteur anankiray ao anatin'ny fifidianana izy fa raha mieritreritra izy hoe ny olona rehetrarehetra de tsy maintsy manaiky rehefa tapaky ny besiny maro le izy satria ao anatin'ny tombony tsika am'izao fotoana izao na lisy mpifidianana io mijeriny hoe manahoana ke lany mpifidianana reo tsy ny azo tsy tanteraka ohatra zao mame ohatra anareo hoe menomenona be ny any amorondava ny any moramanga mba tsy lazaina ny hafa fa tsy nisy tsony le fifidianana ny mera tao aminy fa naninona kay zany tsy azo le lalàna ve zany sarotra manatanteraka azy sa ny fanjakana mihitsy ny tsy mety manatanteradalàna satria lehibe zany eo am'ny lafiny fanjakana demokratika hoe very zo zany a le olona amin'ny tanàna io a satria tsy afaka ny fidy any zay olona mila fampiresahana tsotra zany rehefa avy eo rehefa zany ny fampiresahana fa tsy hoe ny seza zaraina na hoe tsy maintsy ranona ny président seny tsy any akory le ady hevitra. Ny HVM izay nanamafy androany fa andray anjara amin'ny seham-pifidianana rehetra dia efa nilaza foana mpanohitra izy a ary andray anjara
zay no mampahatoky politika ndreo politika andray anjara amin'ireo seham-pifidiana rehetrarehetra satria mampahatoky demokratika azy a dia mandalany zay hoe ny fifidianana ihany a no azahoana ny fahefana zadiny nefa fampatsoana ny demokratura ny fiteny zavatra misy eto amin'ny firenena ka de miomana miomana ohatra ny rehetrarehetra zay maro ny stratezia petraka ny paipakady atao anatin'ilay izy a tsy afenanay zany a fa nijoroanay miaraka tamin'ireo vondrona toko maro samihafa eto amin'ny firenena mba ny hokevitra ho tombontsoan'ny firenena. Isantarana ny sehatrehana ny raharaham-pirenena ny antoko HVM dia nanatanteraka varavarana misokatra ny sabotsy 24 ny volana septambra ho avy izao fotoana izay ampisongadinana ny asa vita sy nofaritany tao anatin'izy fotoana ny siny ity antoko ity. Io moa izany no natokany HVM manokana isantarana ny fiatrehana ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny dia niezaka aloha izay zany isokatra satria nanasa olona maro samihafa arak'ilay voalaza teo filohana antoko filohana fikambanana vitsivitsy maromaro zay mitovitovy fomba fijery amin'ny fitantanana sy fijerenana raharaham-pirenena dia ao anatin'izay ray andro zay no ampisehoana amin'ny hery velona amin'ny vahoaka malagasy zany ny fomba fijery ny antoko ny toedra raha misy ao anatin'io araka tenina tao moa zany ny tapany maraina manomboka amin'ny 5 ora maraina zany no manomboka ny fandaram-potoana rehetra ato zay ho atomboka amin'izany amin'ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ilay journée de rentrée politique dia aorinan'izay misy ny ataoko hoe famparatiana ireo zavabita ny antoko ny nampisongadina ny antoko tao anatin'izay 5 taona ny jorona izay zany hoe io le 5 taona ny tondrana sy ny 4 taona ivelan'ny fitondrana dia ho ampiratiana koa mazava ho azy ireo nampiavaka ny antoko politika tamin'ny fotoana rehetra ny sitrahany ny raharaham-pirenena teto Madagasikara. Eny amin'ny fiobehan'ny HVM eny Andraharo no natanterahana ny varavarana misokatra izay karakarainy ity antoko ity ny sabotsy ho avy izao. Manamafy ny antso ny tokony hanaovana fitsarana ny raharaha mbola rajaonany filohan'ny HVM rivo Rakotovao nambarany ity mpanao politika ity ihany koa fa misy ny fitongilana nataon'ny fanjakana amina raharaha mahavoasaringitra mpitantana eto amin'ny firenena fanazavana. Malahelo aloha zay satria mieritreritra ihany olona any am-ponjahana fa ho efa taona zay efa taona ve no mbola atteinte la sûreté intérieure de l'état zay tsy mahalala an'izay tena ao anatiny aloha fa de mieritreritra zay hoe de tena le mbola le zandrina irery ve zany no anongana an'ity fanjakana ity izy any anongana azy fanjakana matanjaka be io ataovy ny fitsarana azy zay zany anay HVM alefa aso ny fitsarana raha nanao fa zavatra anagadrana azy izy nanameloana azy a zay tsy mpitsara akory fa mampalahelo fotsiny de nitsindrana moa zany tsindrinila satria raha ntsika mahalala ny zavatra misy eto amin'ny firenena tsy hitanisan'izany eto zay ray fotsiny nyteneninay hoe ahoana moa fietrehetantsika malagasy any zany hoe volamena ao anaty coffre fort ny fanjakana ministera de tsy hita de eritrerentsika fa fait divers tsotsotro zany amin'ny mahafanjakana ny fanjakana iza zany farangambana fa ny banque centrale ny hoe vaky voataitra ny fire ny any efa naninona tokoa izy ity foatrany mandalo kely ohatra zavatra rehetra misy moa ny diversion isan-kerinandro misy kely ny zao manao an'izao manao an'izao manao an'izao fa tena amin'ny mahafanjakana ny fanjakana zao zay de petraka mihitsy zany hoe ho zareo reto a ny ampy an'ilay prémnistre ny teny an'le hoe efa tamin'ny andro ny HVM no very ianao zany ny tena tokony raha ohatra zany sanatriny zany fa jaina izy a hoe gardien izy na magazinier de iteny hoe io nefa very taloha nefa ianao ny eo am'izao fotoana zao de ianao vompagnitra voalohany eo nefa de tsotsotra amin'le mpitondra no miteny an'izany hoe izy tamin'ny andronay efa tamin'ny andron'ny HVM nefa very tao efa fantatrao zany fa very lay izy fa le olona tonga tateorina no tsy nataty an'le izy de namoaka azy zany lay izy raha jerena fotsiny namoaka hoe tsy atosony le volamena fa zay olona fandimbitaotra am'izay a de hoe tsy ao lay izy fa avelao aza mitenynareo zay ny andraisanay azy de io zay hoe zany rehetrehetra zany a mba mila fampijery eto amin'ny firenena de mamaly ny teninao zay de mahatsapa tsy militra amin'ny raha mpitsarana zay fa mahita ihany kosa fa misy fitongolanana eto amin'ny firenena.
Ny farana ny fempotoana ny asan'ny ambassadeur frantsay ny asa sinonina teto Madagasikara Andriamatoa Christophe Bouchard koa tonga nitsidika ny Premier ministre Jacques Christian lehiben'ny governemanta teny amin'ny lapan'ny Mazoriva androany maraina ny tenany. Nanao jery totika ireo zava-bita nandritra ny telo taonany asany teto Madagasikara ny roa tonta. Isan'izany ny lafin'ny toekarena, ny fampiasam-bola, ny fotodrafitrasa, ny fanabeazana ary ny fahasalamana. Nanambara ny ambassadeur fa na dia teo aza ny vanim-potoana nivalana aretina COVID dia nisy ny fiaramiasa teo amin'ny firenena roa tonta ho tonga tsy ho ela ihany koa ny ambassadeur isolo toerana azy. Manoloana ny fikasana fitokonana atao ny mpiasa eo anivon'ny asekna dia nandray fepetra ny talen jeneraly. Manoloana ny tsy fanekena sekoly iray tsy miankina teny Vato handray an'ilay ankizy varira maneho ny fahavononany hiantoka ny fianarany ity zaza ity ny sekretera-panjakana miadidiny zandarmarie ny jeneraly Serge Jolet andeha ho arahantsika avy hatrany ny vaovao tapatapany. Nanome baiko ny tompona draikitra ao amin'ny asekna ny talen jeneraly andray fepetra ho an'ireo mpiasa izay mikasanao fitokonana. Araka izany baiko izany dia singanina ireo mpiasa ikasany tokony ary ampiarina amin'ny fepetra fiarovana toy ny fampiatoana fifanarahana arakasa, fandroahana, fanenjehana eo anoloan'ny fitsaranana izay fepetra rehetra mifandraika amin'ny sata manokana ny fe ireo mpiasa. Lasibatra manokana amin'izao fepetra izao ireo mpiasa izay nomena baiko manokana fa tsy maintsy miasa na rekizisione. Ary amin'ny tokony izy ireo dia tsy mazomitra ny faritry ny toeram-piasana ary ampiatoana amin'ny asany mandra-pahatonga ny fampitsarana azy tanteraka. Avonany antoka ny fianarany rakotiniaina andriana taratra Lorojad Josapha ny sekretera-panjakana mididiny zandarimarim-pirenena ny jeneraly Serge Jolet raha nambarany izy ilay tsy noraisiny sekoly tsy miankina iray teny Vato no izy varira tsy mitovy amin'ny ankizy hafa. Malohan'izany dia miantso azy ny saiga mba eona aminy. Voasambotry ny polisy ny 3e arrondissement i Florido Yasser Fayed Gabriel anay andriavahintiana Florido Gabriel rehefa nokaroina nandritry ny efa-bolana teo eo no ny fanalambaraka ny mpanakanto Wendy Catalina izay sipany teo aloha. Efa nalainy gendarme teny an-tanandro izy ary ho atao fampitorana etsy amin'ny cybercriminalité dia amin'ny toby ratsy mandrafy. Natratrarana entana efa simba tsy azo amidy intsony teny amin'ny mpivarotra iray teny be Masoandro Itaosy nandritry ny fitsiriana nataon'ny mpanaramaso avy amin'ny ministera ny indostria ny varotra sy ny fandisofana omaly tsy voaja ny fepetra mametraka ny fenitry ny fitehirizana entana fihinana. Nogazana avy hatrany moa ireo entan'ireo ary nampahafantarina ny mpivarotra ny lalàna velona tsikaritra koa ny afaka natombony mihoatra ny vidy ara-drariny napetraky ny ministera teny amin'ireo mpanjara. Raha tokony amidy 5,700,000 ohatra ny tavoahangy amin'ny menaka soja dia natao 7,700,000 izany. Voaja kosa ny vidy ara-drariny teny amin'ireo mpamongady misy latsaka ambaniny aza izany. Rangaha lehibe iray izay voalaza fa mpanamboatra sy mpivarotra basy tsy ara-dalàna no voasambotra ny zandary tao Analaposy Tanambao Bitavola ao Fenoarivo Atsinanana ny alatsinainy teo nandritra ny fidinana ifotony nataondreo mpitandro filaminana atao rininy ny loharanom-baovao azon'izy ireo. Basomborona iray basipleta vita tao an-toerana misa roa bala misa 70 ary fitaovana maro fanamboarana bala sy basy ihany koa no sarona tao an-tranon'ilay rangaha. Androany ity farany no natolotra ny fitsarana ambaratonga voalohany atao Fenoarivo Atsinanana. Olona misa 10 voaroroy tamin'ny raharaha fanaovana piraty no voasambotry ny ekipan'ny BAP nandritry ny fidinana ifotony totosaina tany amin'ny distrika Anaparavaravola ny 20 septambra lasa teo. Taorian'izay dia notohizana ny akandrefana tany amin'ny faritry Boeny ny Iraka ny 16 septambra ka mpanao piraty misa 80 indray no tratra tao Majanga. Ho fanajana sy fanarahana ny lalàna dia atolotra ny fitsarana ireo olona ireo. Ny BAP dia amin'ny manentana hatrany fa voararan'ny lalàna ny mividy sy mivarotra osoka ary ny mampiditra hira sy horonan-tsary eny amoron-dalana ka tsy nazahoana lalana. En septembre chez Batimax, découvrez des milliers de carreaux qui piquent les cœurs. Moins 15% sur tous les modèles. Effet parquet, marbré, effet pierre, brillant ou mat de toutes dimensions. Laissez-vous séduire. Batimax, la qualité au meilleur prix.
Ni famine tamni anjo fanaton ni secrétaire panjakana miadidi ni gendarmerie humal dia miantso ire la sibatra tamni fanapoana solika ni office malgache des hydrocarbures na OMH ba nantona azireo ametraka fitorine miaraka amin'ny prof material toy ny solika voatapaka facture ni toerana nisin'ny osk ary ny anarany tompontsolika nividianana izany araka ny fanazavana dia ilaina ireo prof afahana manamafy ny fana raha maso sy ny hafatarana ny toerana tena tokony arahi maso akaiky etsy andanin'izany dia mitoy ny fanadiadiana ataony zandarmarie pirenena ny alahady dia voalaza fa olona misa enina no efa voasambotra atao anatiny izao raharah izao efa miverina amin'ny loany ny andavanandro ny mponina hoikongo rahany tatitry ny solombavam-bahoaka razafitsiandro fabrunel efa fantatra ihany ko fa ho totosaina ny volana oktobra ho avy izao ny fomba fafitany sy fafirano tadibavao vola ravoavy sy tsy rakotoarson ho tanterahana ny 7 oktobra ny fafitanjy ary ny 20 oktobra ny fafirano izay fomba fanaon'ny antanàna atao ry ny vonagoavana toy ny fitifirana sivily nitranga ny 20 aogostra 2020 tao ikongo ary nafatesan'olona hatrany amin'ny 30 isa toerana roa samihafa any amin'ny toerana no anatanterahan'ireo raha ny fanazavana no entiny depiuten'ny kongo razafitsiandro fa brunel efa milamina tsara ny distrika ny kongo amin'izao fotoana izao a efa miverina amin'ny fiainany andavanandro daholy a ny mponina ny mpianatra koa moa zany efa mianatra efa miroso amin'ny famokarana ny vohitra sy ny fiarahamonina tsirairay dia misy programma moa zany a nafandaharana asa zay ara-pombandrazana ho tanterahan'ny fiarahamonina na ho tanterahan'ny tanibe araka ny fiteny ihany dia amin'ny fahafito ny volana oktobra zao zany a no anaovana ny fafitany a eo amin'ny vohitra atao hoe Votsivala ary amin'ny faharoambe folo ny volana oktobra indray a ny fafirano amin'ny vohitra atao hoe Ambalagoavy amin'ny fahafito oktobra sy faharoambe folony oktobra zany a ny anaovana an'ireo fombandrazana fafitany a sy fafiranoireo a ao amin'ny distrika ny akongo manamafy ny tokony anatanterahana fanadidiana parlementaira momba ny raharaha nitranga ny 20 aogostra atao ikongo ny depute razafitsiandro fa brunel zay sady filolefitry ny antemirampirenena ho an'ny faritany ny fianarantsoa ho avy tsy hoela tokoa ny session budgetaire ny assemblée nationale misy tolo-dalàna maromaro zay tokony hodiniana amin'io ihany koa ivelany zay lalàna feny tetibolo zay dia teo ihany koa moa zany ny fangatahana zay nataonay a mba isina fanadiadiana na ankety parlementaira mikasika ny raharaha tany akongo ka inonay sy antenainay a fa ivohitra ary ho tafiditra ao anatiny lahadinika amin'izao fivoriana zao a zay fangatahany vahoaka ny akongo zay marina fa any amin'ny talata fa telo ny volana oktobra no anombohan'ny fivoriana ara-potoana ny faharoan'ny parlementa ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy androany eny amin'ny forelo expo tanjombato ny andian'ny faefatra amin'ny fia na ny foire internationale de l'agriculture de l'élevage et de la pêche misongadina hatrany mahazava-dehibe ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana mba antratrarana ny fahafitatena ara-tsakafo izay velorano fahasivy ny filoham-pirenena tadibavao claude rasolson sy tsy rakotoarson amboi-pionan'ireo mpiantsehatra amin'ny resaka fambolena fiompiana ary ny jono ny fia na ny foire internationale de l'agriculture de l'élevage et de la pêche izay tanterahana mandritry ny efatrandro etsy amin'ny forelo expo tanjobato mahatratra 50% ireo mpampiranty mandritry ity andian'ny fahaefatra ity izay nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny maraina teo ankoatr'ireo tantsaha dia ahitana ihany koa mpandraharaha indostria ministera ary mpiara-miombinantoka sy mpamajy vola ity etsika ity izay mikendry ny fanatrarana ny fahafitatena ara-tsakafo anisan'ny omen-danja manokana ihany koa ny agribusiness amin'ny tsindray mitoraka ity notsahivin'ny ministra lefitra misanany fiompiana izay misolo tena ihany koa ny ministry ny fambolena fa efa napetraka ny loi sur l'agrégation izay ampiarina ary ijerena ny tombontsoan'ny andaniny sy ny ankilany nosoritany ihany koa fa misy ny fitiavana politika avy amin'ny fitondram-panjakana tantsaha manahoana no tadiavitsika tantsaha tsy malefa tantsaha manana ny tanjany
tena tanzavaka mokatra tokoa zany ny hoapetrantsika araka ny tenina mbanany filoham-pirenena tanzaha manana ny tany misoratra amin'ny anara hitatsika mbelombelo amin'ny titre français amin'ny ezaka ny ataony fitondram-panjakana fanomezana ny karakara tatsaha omena tosika ny ara-pitaovana ara-jezika ara-tekniky masombolo afahany mamokatra araka ny fenitra iraisany pirenena tatsaha manana ny toerana ahafahany mividy ny izay ilay amin'ny alalan'ny fametrahana ireny gise agricole reny manerany madagasikara ary tatsaha arovana mba tsorebrebeny ny mpanamolona ny vokany hitatsika zany tamin'ny nandraisan'ny fanjakana fepetra ny famerana ny vidiny lafa ny farana any ary tatsaha tsy avelanay irery fa tatsaha amena tosika omena fiofanana ary tatsaha omena nanjany sy toerana sahasazy ary ny farana tatsaha afaka hanodina koa ny vokatra amin'ny fametrana reo a usinina isan-karazany manerany madagasikara. Ankoatra ireo trano eva anatin'ny Forelo Expo dia misy ihany koa ny fampiratiana etsy ivelany. Tena ary ivelany ary a hitatsika eo a misy an'ireo fampisehoana an'ireo hetsika mikasika ny biby fiompony moa zany a hitatsika eo satria misy biby izay mbola tsy fahitatsika eto Antananarivo dia ho avy ao mombadika ao ry zareo a mahasady manivaritra izy a no mampirenika ny an'izay fiompiny izay. Manentana ny rehetra ho avy ireo mpikarakara ny hetsika. Ny bie a ny vidimpidirana 5,000 ariary a na ihany koa afaka jifanareo miaraka amin'ny tiquette plesa izay eo amin'ny 3,000 ariary eo zany raha miaraka amin'ny tiquette plesa ianareo dia misokatra amin'ny 8 a ny foara dia mirava amin'ny 5 sasany dia manentana antsika ny tokantrano ho avy a fa sady betsaka ny secteur ato e hatramin'ny resaka formation hatramin'ny resaka vokatra maro samihafa izay hoentin'ireo mpiantsehatra manerana ny Madagasikara eo ihany koa ny resaka fitaovana ny enjeu agricole izay hitatsika eto amin'izao fotoana izao dia manasa antsika ho tonga hitsidika ny foire international d'agriculture mandeha ny faefatra. Mitohy hatramin'ny alahady 25 septambra ho avy izao moa ity hetsika fia andehan'ny faefatra ity. Tratrarana izay fahavitatena ara-tsakafo izay dia zava-dehibe ny fanapariana ny volovary safotra indrindra ao anatin'izao zava-misy iainana eo anivo ny sehatra iraisam-pirenena izao arahintsika avy hatrany ato anatin'ity fanadiadiana ity ny andindiny izay eo amin'ny sariny Claudia Rasolson sy Tsirako Doarsan. Ho fanatrarana ny velorano fahasivy izay mikendry ny fahavitatena ara-tsakafo dia anisan'ny vaholana lehibe iray ny fanapariana ny volovary safiotra. Ny mahasamihafa azy amin'ny volovary tsotra dia ambony dia ambony ny tahapamokarany izay mandidina ny 8 hatramin'ny 20 taonina isaky ny hektara ary mety mahatratra 40 taonina isaky ny hektara mihitsy aza ny vokatra. Mba hahafahana miala amin'ny fanafarana vary isan-taona izay mahatratra hatrany amin'ny 5 hetsy dia tsara ihany koa ny miverina amin'ny fambolem-bary indrindra manoloana ny zava-misy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ankehitriny. Efa miparitaka amin'ny faritra 50 eto Madagasikara amin'izao ny volovary safiotra. Efa nisy ihany koa ny fifanarahana niarahana tamin'ny ministeran'ny fambolena na ny cadre de partenariat mikasika ny fiaraha-miasa ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina. Mba misy iraisam-pirenena izay a no naprisika ary tena misy fiasana aingana eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina amin'ny fanaparitahana farak'izay maiky an'ilay volovary safiotra satria marina tokoa zany hoe efa samy manidiny robinet any daholo ireo firenena indiana sy ny toerana firenena fanafarantsika vary amin'ny importation teo aloha ary azo mariana fa ny vary azontsika tany amin'zareo a tsy tsara kalitao no ny vary safiotra fikarintsika eto Madagasikara dia izay zany mahatonga anay hoe eo amin'ny 600,000 tonnes de riz blanc isan-taona eo a tanjontsika amin'ny famokarana ny volovary safiotra ity.
efa ho avy atsoaty ny masimboly zatony izay ezahana aparitaka manerana ireo faritra izay efa misy ny STOI misy ihany koa ny ezaka amin'ny famokarana masimboly eto antoerana efa misy andrana izany atao amin'izao fotoana izao a any amin'ny faritra Menabe iny a dia any amin'ny faritra Sava dia eo anatrehan'izay a mahazo resultat positif tsika ao anatin'izay dia eo ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny tantsa ny fanjakana fanjakana izany manome an'ilay tanimbary any amin'ny centre multiplicateur de semence a maro be raha tsy teny fotsiny ahako fa any amin'iny faritra Morondava iny a misy anaky sivy eo ny CMS dia ao anatin'ireny izany a no manome ny tany ny fanjakana ahafahany sehatra tsy miankina manaparitaka mamboly an'ilay masomboly vary safiotra vita eto an-toerana izay iarahana miasa amin'ny tantsahany an-toerana ilay izy. Ny taona 7/18 no efa nanomboka namboly vary safiotra ny STOI ary natomboka tamin'ny andrana izany. Hita fa mety amin'ny toetr'andro eto Madagasikara raha ny vokatra azo. Nisy hatrany ny fanentanana natao tamin'ireo tantsa sy ny fanapariana ny zezika mifanaraka amin'izay. Mitondra tantsoroka lehibe mba hanatsarana ny fidiram-bolan'ny tantsany fandarana Sadefi izay anisan'ireo mandray anjara amin'ny Foire Internationale de l'Agriculture izay andeha ho arahantsika hatrany fanadihadiana eo amin'ny sarin'i Claudia Rasolson sy Tsirako Toarsan. Ny fandarana Sadefi dia mikendry ny fanatsarana amin'ny fomba maharitra ny fidiram-bolan'ny tantsa mba hahatonga azy ireo matianina sy aleotena. Ho fanatrarana izay dia ampiarina ny fomba famokarana mahomby sy afaka miaritra ny fiovaovan'ny toetr'andro ary ampidirina ireo fambolena tantanam-pianakaviana amin'ny roa mpiariana mampidi-bola. Dingana maro no tsy maintsy lalovana. Voalohany aloha dia fametrahana ireo rafitra famokarana rehetra na ny rafitra mampiditra rano zany a na ny rafitra izay mameny masom-boly zany a na ny rafitra mameny zezika zany a na ny rafitra entina tehirizana vokatra zany a zany rehetra zany a dia vatsin'ny fandarana Sadefi vola daholo a mba ahafahan'ny tantsaha mamokatra araka ny tokony ho izy. Zay ny dingana voalohany. Dingana faharoa dia fampianarana ny tantsaha mba ahaizany a ilay fomba famokarana araka ny tokony ho izy. Amin'izay fampianarana an'izay a dia mametraka izay zany a ireo sahasekoly a ahafahany tantsaha mianatra dia iarahana amin'ireo vondron'ny tantsaha ihany a izay sahasekoly izay. Izany hoe tsy teknisianina avy aty andrenivohitra ohatra fa olona efa miaraka amin'ny tantsaha ao ihany a no hofanina sy asaina manofana ny tantsaha zany a amin'izay sahasekoly izay. Izay ny dingana faharoa. Dingana fahatelo a dia hoe ahoana amin'izay ary ny tena mikara ny tantsaha satria efa eo ny fotodrafitrasa fa mamokatra efa eo zany a ny fahaiza manaony a dia toanana ihany koa izany a mba hahafahany tena mamokatra ka io toana io a satria le tanjona dia hoe ny ahatonga azo matianina sy aleotena dia tsy toana maimaim-poana io fa tsy maintsy asiana fandraisana anjaran'ny tantsaha. Rehefa tanteraka ireo dingana ireo dia afaka miditra eo amin'ny lafiny tsena sy ny fivarotana ny vokatra ny tantsaha. Mba hazahoana ny sandam-bokatra araka ny tokony ho izy dia ampianarina ihany koa ny tantsaha mba ho vokatra efa voahodina no entina eo amin'ny tsena. Jerena miaraka amin'ny fandarana Sadefi ny vokatra izay tena ilain'ny tsena mba ho fanampinan'ireo tantsaha eo amin'ny sehatry ny fandrarahana. Ny tranoevan'ny Defi eto amin'ny etsika fiamo dia mampiseho ireo dingana rehetra ireo. Atreto dia tantsaha 5/7 no efa nisitraka ny fandarana Sadefi ary ny tanjona dia ny ahatratra 2.3 izany ao anatin'ny 10 taona. Eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena indray dia izara amin'ny toerana roa dia Toamasina sy Antananarivo ny fanomanantena ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja volleyball izay hiatrika ny lalaon'ny nosy amin'ny taona 2020. Andeha ho arahantsika ny tatim-pahavaoan'i Norbert Akotomalala. Tsy andry ny fampivondronana iandraiketan'ny fanjakana ny federasiona malagasy ny taranja volleyball fa hanomboka avy hatrany amin'ny fanomanana ny lalaon'ny nosy.
Tomasina sy Antananarivo ny tena betsaka mpilalao indrindra ka izara amin'ireo toerana ireo ny fanomanana ho an'ny taranja volleyball. Isy ny anomatena ny Tomasina araka izany ary ny tapany ilany kosa dia eto Antananarivo. Ny Fédération Malagasy ny volleyball dia manomana atao hoe fampivondronana libre, izany hoe mody ny mpilalao ny fédération no mikarakara an'io, entanana ny mpilalao sy ny mpanazatra, satria ny atao hoe ny fitondram-panjakana moa zany dia manomana ihany koa fa mbola miandry moa zany tsika zay atao hoe directive avy aminy. Rehefa tonga ny directive avy amin'ny ministère ny journalisme sport milalao amin'osy zany dia atao hoe manaraka n'ilay calendrier omen'ny ministère ndray zany ny fédération, fa manomboka izao zany manomboka amin'ny volana oktobra, ary tsy farina zany raha tsy tonga ny lalao amin'osy dia atao hoe anao fiampilonana isaky ny atalata alakamisy ary zoma ny fédération eto Antananarivo ary any Toamasina. Mamarina moa fa manina moa nana Toamasina, dia hoe nana Toamasina moa zany misy ny atao hoe torapasika ho an'ny beach volley, mariana ihany koa fa mbola hita amin'izao mandritra izao lalao fifananam-pirenena izao, fa mbola misy mpilalao izay atao hoe andrafitra ny ekipam-pirenena any amin'ny faritra Atsinanana, ary noho ny fahitan'ny fédération manokana ny ligin'ny Atsinanana nanendrena hoe any Atsinanana koa no anaovana ny recrutement. Ny objectif faharoa amin'ny fédération moa zany dia amoana an'ireo atao hoe ekipa anankiroa isolotenan'ny Madagasikara ho an'ny lalao faritra fahafito izay taterana atsy amin'ny nosy Maurice manomboka amin'ny alohan'ny volana fevrier, zany hoe alohan'ny 28 février. Efa nahazo ny taratasy moa tsika nanomboka omaly dia ho aparitaka amin'ny ligue izy zany, ary aparitaka amin'nyreto kleba mandrainjary reto mba himanana ara-bola sy ara-tsaina, ary indrindra manana ny atao hoe hitondran'ny teknika any amin'izay lalao izay mba tsy atsangamenatra amintsika. Dia nizao zany tefa manomboka manomany tena zany ny kleba tsirairay amin'izay fanasana efa tonga eo am-pelatanan'ny fédération izay. Araka ny fanazavana nomen'ny tale teknika nasionaly hatrany dia efa lasa loha ny fanomanana ho an'ireo nosy rahavavy. Na izany aza ho izy dia ezaka ny teknisianina malagasy an'ny fampivondroana ny ekipam-pirenena malagasy. Ny nosy larena io no voalaza ny teknisianina malagasy fampifanandrina mafy amintsika amin'ny taranja volleyball io. Eo amin'izay lafiny izay ihany mila manaraka ny ara-dalàna raha te hitantana ny taranja baolina lavalava hoy Andriamatoa Rakotomavo Philippe, mpanolotsaina eo anivon'ny Malagasy rugby, tady mpivavahan'i Norbert Rakotomalala. Manoloana ny savorivory lalaovan'ny taranja baolina lavalava amin'izao fotoana izao dia nivoaka amin'ny fahanginan'i Andriamatoa Rakotomavo Philippe mpilalao fahiny no sady mpanolotsaina eo anivon'ny Fédération Malagasy ny taranja rugby, nambarany fa mila manaraka ny ara-dalàna raha te hitantana ny taranja baolina lavalava. Namoaka co-directoral ny fédération izay nankatoavin'ny iraisam-pirenena fankatoavana miaraka tamin'ny mpatotra dia ho an'izay olona tsy naharaka tsy mafeno an'izay fepetra izay dia reny raha mahito reny fa te hanakorotana atao anatin'ny ao anatin'ny taranja tsisy kianjany demokrasia ka hitavandavanao makazo mahataroa ty manana satrany manokana ny taranja rehetra dia tsy maintsy niraisam-pirenena zany a loakatoavinao fa maninona izy mangataka ankizy vao malay baolina any amin'ny ecole de rugby dia efa tsy maintsy a fantany hoe tira koto avazay amin'ny kleb zao, tira be avazay amin'ny kleb zao. Dia raha ohatra te hitantana ianao dia izao manarana ara-dalàna nisy ny fisokafan'ny fotoam-pifidianana efa tamin'ny volana zanvelona mafantatra ny fédération misy ny fifidianana dia tokony hezakazaka zay manaka ny fédération naka ny baziny zay fifidianana zay hoe oreo ray torolalana sy mitoromarika ahafahana miditra sy milatsaka ho mifidy miampetrako mazavaka ihany koa hoe azo vefesina amin'ny zavatra natao very an'olona reny loatran'izy ve tena hoe tiriny milaza fa mpitiriny bi izy nefany a anakotana ao atao mpitiriny bi zany tsy mila mikotana ianao
Raha olona tena amin'izay ianao ka mana mahafantatra fa misy ray aman-dreny mpitantana eto dia manatona an'ilay tompona rehetra hoe misy zavatra tsy mazava aminay fa tsy aryambadika ary ianao nitabataba. Marina fa niainga tamin'ny resaka fifidianana ireo ratsamangaika no fototry ny savorovoro anatin'ity taranja ity amin'izao fotoana izao. Ny malagasy rugby araka izany, araka ny fanazavana no menandrematoa Marcel Rakotomalala, dia tsy mivoana amin'ny ara-dalàna sy ny toromarika avy amin'ny ordre rugby sy ny rugby Afrika. Izay sendrery ny fampalalam-baovaontsika tamin'ity hariva ity dia isaorana hatrany ianao any an-tokantrano manaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray.